Eny ary an! Eny ary an, miarahaba antsika rehetra amin'izao andro hariva malahelo, harivan'ny tomany ny ranomaso amin'ny zavatra mitranga amin'ny mandalo amin'ny firenena amin'ireto havantsika rahalahintsika, anabavintsika, ray aman-dreny, zandry. Tena miondrika am-panajana ary tena ampanetren-tena mihitsy satria henjana ary tsy maintsy tohana ny fo amin'ny zavatra mitranga ohatran'ireny. Ity izany misy zavatra tantaraiko anareo. Rehefa tonga any Madagasikara aho an, taloha izany, dia tena mijanona iray volana, roa volana dia efa maika hiala tao handeha indray. Dia tena nataoko mihitsy ny par tous les moyens, hoe ny asako rehetra rehetra dia miankina amin'ny aty ivelany, dia izay no mahatonga anah matetika hoe tsy ao an-tanindrazana foana fa afaka mandehandeha satria tena norienteko tamin'izay mihitsy, non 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 tu laisses comme ça s'il te plait. Merci ma fille, merci ma fille. Eh, manampy anah anie le zanako e. Manatitra mosara ho an'i dada. Dia rehefa tonga aty ivelany indray nefany dia ohatra indray zany ny aty à la Frantsa, satria tamin'izany dia ni-investir mihitsy, naka trano sy ny karazany. Natao pied à terre zany raha zay ny filaza azy. Dia tsy mahafoy an'ilay Madagasikara indray fa tonga tapa-bolana, iray volana. N'aiza n'aiza teto ambonin'ny tany zany e. Tsy mahafoy an'ilay Madagasikara indray fa ndeha hody. Teo ny ny teo no nahatongavan'ilay hoe tiana mahaory. Tiana le Madagasikara nefa le ambiance zany tena hoe tena le ambiance tena iainana ao anatin'le fiarahamonina zany de tena potika tanteraka am'le politika ary tena simbain'ny mpanao politika mihitsy ny firenentsika. Hany ka ianao izay tsy nieritreritra ny hanao politika, tsy maintsy nampina- tsy maintsy nampanao ihany koa politika amin'ny farany, ary tsy maintsy niditra direct ihany koa hoe andao rangahy alaina ity fitondrana ity fa sao dia sao dia izay no mba fanafodin'ity firenena ity an. Tiana maha-ory. Lavitra azy ianao, miantso anao izy. Akaiky azy ianao, te hitsoaka ianao. Ary mitsoaka matanjaka an! Tsy moramora mihitsy ny tena zavatra rehetra mitranga zany sy mahazo anao ao anatin'io hoe Madagasikara fa plus ianao miakatra avo ary tena marina iny teny iny an, plus eo ambony eo le rivotra mifofofofo ary tena mahery vaika, mila miantra aman'aina mihitsy, au point où tany amin'ny taona hitsangan'ireny le rotaka be ireny, tany amin'ny taona 2000 zany, de nanapa-kevitra mihitsy hoe hum aleo nareo tsy mody any Madagasikara intsony, tamin'ny vady aman-janako tamin'izany. Ah, tsy mety. Isan'andro ve dia hizaka pression ohatran'izao foana? Ho hitan'ireto ankizy ireto hoe inona izany tena fijalian'i dada amin'ny atao hoe mitady vola, miasa, n'inona. Mbola misy koa ny akanenjinenjika. Hum. Tena. Tena mahory. Any ka, am'izao fotoana izao misy zavatra mitranga any amy firenena, tena mino aho fa tsy za rery ny marary, tsy marary tsy fahasalamana, fa mahatsiaro voadona any amy sarakaty any. Inona no atao? Ahoana no atao? Anampiana an'ireto mpiray tanindrazana. Raha alefa ry ny vola, mbola mitan-drahalahy ihany ny miodina, manodina ny tokony hiodina. Marina ny tenin'ilay ramatoa nisy ramatoa iny, adinoko ny anarany, hoe zao million de dollars anie ny vola lasa tao anatin'io BNGRC io. Niangavy ny filoham-pirenena moa za hoe jereo akaiky zany Andriamatoa filoha fa sao de mba tsy mety kosa fa ilay vahoaka no mijaly, ry zalahy mahavita trano miglabona fa tokony tsisy sentiment hoe samy avy any atsimo de miala maina fotsiny nefa mifelaka tamaina mifelaka tao anatiny tao felaka be takin'iny. Za zany tena tsy afeniko anareo. Isaky ny mahita mpiasam-panjakana ambony de tena hoe ho impossible mihitsy ny hoe iny quatre quatre tena menga be anazy, anazy an, fa tsy amy fanjakana. Gourmette volamena matevina be. Fanaon-drahalahy indray manko ty le mpianatra chevalier le matevina be ohatran'ny Endry Paolo e. Tsy haiko ny dikan'ireny na ahoana na ahoana. Fa aminahy zany le izy hoe tena impossible tokony hananan'ireny olona ireny. Raha ny karamany, cadre de vie, train de vie. Ohatran'ireny. Samy mahita an'izany olona niandraikitra ny BN, BNGRC zany tsika. Izy koa tovolahy jejo rahateo, jeneraly jejo. Hum. Voadona ianao satria le izy misy ny mpanampy ary ny mpanampy tena misy na ny avy aty na ny avy aty ivelany zany na any an-toerana. Hiazakazaka tsika mianakavy andeha hanampy, andeha hanome. Tena tonga tokoa any amin'ireo vahoaka ireo ve zany? Tena tonga tokoa ve? Zao an. Fotoana anankiroa no ary indrindra indrindra anankiray no tena ngeda be, ny fomba fisehoan'ny mpanao politika midedaka eo anatrehan'ny fahorian'ny mpiara-belona aminy. Voalohany indrindra, ao anatin'ny hoe voina na loza tahaka an'io mahazo an'le firenena. Itony mpanao politika tsy mba mahatsapa hoe rehefa tena dinihana anie ho parrain ho parrain ho an'le malagasy, ho an'le vahoaka zay victime amin'ny malversation, victime amin'ny fanodikodinam-bolam-panjakana, victime ny ino ty izy teo, fanodikodinana ny harem-pirenena. Nanazava ndray andro zay hoe ô Ramalagasy a, za tsy tsy manome tsiny ny vahoaka an, misy fotoana hipoahana io, misy fotoana hipoahana io. Ary rehefa avy io tsy voasakana. Raha Malagasy a, ianao anie tsy taitra fa raha nodimandry ihany koa ny zanakao tany amin'ny hopitaly, nodimandry ihany koa ny vadinao tany amin'ny hopitaly, tsy nanam-bola ianao hividianana fanafody ary tsy noraisin'ilay dokotera akory fa hoe mila mandoa vola ohatran'izao, dia tsy tsapanao akory hoe vola ny tena marina tokony noraisin'ny dokotera ianao. F'inona moa no ataon'ilay dokotera? Tsisy ny fanafody. Dia inona no ataonao ao? Maty ho azy fotsiny ilay vadinao, ilay zanaka, ilay zanakao, ny anadahinao na ny anabavinao. Fa ianao tsy mahatsapa hoe e, le vola tokony handeha aty amin'ny hopitaly anie ka hahatonga an'le fitsaboana ho lavorary na gratuit ka lasa nihodina quatre quatre Cadillac ry, lasa nihodina quatre quatre Range Rover ry, lasa nahavitana trano mijoalajoala ry, nividianana trano any Dubaï, nividianan-drahalahy trano tany Saint Maur, nanaovana investissement napetraka any amin'ny compte offshore any Maurice, compte any Hong Kong, le ledisira tokony hampiditra vola ho an'ny Malagasy, nataon-drahalahy vita kajy, ilay vanille. Voatery najotso taka mivarotra haricot vert ry zalahy mahazo ny tombom-beny, ny bois de rose, tsisy mpanakana intsony ny rivotra amin'ny cyclone fa tonga dia mifofofofo dia any amin'ny tafonao no misidina. Tsy mahatsapa ianao hoe iretsy anie ny tena gourou, tsy ny cyclone akory no tena fahavalontsika. Fa itsy na iretsy. Izy mianakavy avy ao misinanina. Tsy fantany akory talohan'izany atao hoe natongavany teo amin'ny fitondrana izany atao hoe Paris. Tsy fantany akory na izany île de île de la Réunion izany na Maurice izany. Maka week-end pascal ry zareo any Maurice. Amin'ny fitondrana izy. Na eny fa mety Nosy Be ara tsy fantatr'ireo akory. Zany anie le zavatra miseho e. Na zany montre atao hoe Seiko zany ary efa luxe be zany tamin-dry zareo tamin'izany. Aty aoriana izy mijery taminao amin'ny Patek Philippe. Tsy tsapantsika. Isika tompon'andraikitra. Izay tokony hanazava ny sain'ilay vahoaka hoe ô ry zalahy, fa laozana mifanompa. Samy mifanenjika fotsiny eo. Hoe ô ry zalahy, ity anie no tena fangory fot- rangory fototry ny afo. Tapao, tapao, tapao. Katsao, katsao, katsao hozy izy lery zay. De efa mitranga le zavatra. Vao mody malahelo doly. Fatina mpiatsara velatsihy. Vao mody malahelo, vao mody. Eo le fanararaotana hoe eto aho mipoitra. Ty aho fa sauveur. Miala tsiny re tompoko. Miala tsiny. Mipoitra avy any le ankiray. Avy any amin'ny musée nisy azy tany. Za moa saika hamerina an'le teniny eto zany fa hoy za hoe hum efa mba leo an'iny kosa ny malagasy hoy manao. Efa mba leo an'iny kosa ny malagasy aleo tsy averin'ilay ny ry voatavo fa vao mainka ialahy hankarary ny fon'ny olona eo. Ohatran'ny hoe mitsapa alahelo ilay tovolahy. Ohatran'ny hoe iny izy mba mizara alahelo amin'ilay olona koa. Dia ianao izany mba manantena izany, ianao moa tsy maintsy hiheno izany, obligé. Ah, hipotsaka angamba ilay ity. Ngamby le ty mba hahatsapa tena hoe tokony hanome ahako vingt millions de dollars ho an'ireto mpiray tanindrazana amiko reto. Tsy niomanina hozy izy lôla, hozy hozy Paoly, niomanina. Anjaranareo mi-interpreter an'izay ry Razafimahefa. Marina mafy. Mampiteny ratsy. Tena marina, mampiteny ratsy. Inona ny vitan'izay vava manao mitatatata fotsiny ao? Tsy hoe mitatatata fa mody manao elah indray no ohatran'ny voadom-pahoriana noho ny le malagasy. Nefa faute-n'lah koa ary tena faute-n'lah grave. Inona ity fatina mihamia an'lah? Naninona raha le protection an'le plage, protection an'le plage tahaka ny an'i La Réunion no nataon'lah raha tena milay elah? Misy hafatra koa anie zany hoa avy amin'Andriamanitra ry vahoaka malagasy a, ny ravainy. Te ohatran'ny te hiteny Andriamanitra hoe ravaiko ty. Amizay tsisy mahatsiaro an'izany olona izany intsony. Ah, miala tsiny aloha. Volana nandrasana amin-drangahy. Fa tsy ny mody rangahy mody manao mampalahelo eo. Matoa ny Malagasy tafiditra amin'ny fahantrana milentika lalina ohatran'izao. Tsofin'ny rivotra fotsiny. Verinao fara ohatra moa tafo anankiray mahavidy fantsika dimy kilao ilay Malagasy, be dia be ny sauvé tao e. Mahavidy fasika iray gony ilay Malagasy na roa gony napetraka teo ambony tafo. Be dia be ny sauvé tao e. Fa maninona ilay Malagasy no tsy mahavidy an'izany? Mahantra. Maninona ny fanjakana tsy mahatoraka hoe ndao rangahy asiana fasika foibe na ohatra faobe na ohatran'izany e? Mahantra hatramin'ny kotam-panjakana. Nofoanana. Dia avy lery avy any lery iray mody manao mampalahelo. Ohatran'izy indray no nidiram-pahoriana. Tena miala tsiny aloha e. Zany zavatra zany zavatra teneniko zany mandray roa zany e. Sady mandray ny zavatra nisy teo aloha zany no mananatra ny olona am'izao fotoana izao. Aloha mahita manao le filoham-pirenena ary tena manao izy. Isaorana anazy. Isaorana anazy. Fa aiza koa ny membre ny gouvernemanta? Aiza ny membre ny gouvernemanta tonga de miandraikitra ny any amin'ny ny any amin'ny toerana misy azy any sy ny andraikitra misy azy. Ny manamboninahitra tsy miandry baiko vao manao zavatra. Zay anie mahatonga an'le hoe mahatonga an'le hoe maro ny mangataka fédéralisme. Tsy hoe maro fa misy mangataka. Ahoana no ahatongavanao an'izany fédéralisme zany? Tsy manao ny sasany raha tsy miandry baiko. Ty matahotra ny handray initiative hoe ah sao dia bedy. Any Dubaï izy Hery a. Matahotra. Eo zany zay mahatonga anah miteny hoe zany teniko zany mandray roa zany a. Mandray roa zany. Mba tsisy niverenan'le ankiray ohatra miverina ohatra ny varatra eo. Mila fitandremana tsika. Mila mitandrina nareo. Arovy le fitondrana amin'ny alalan'ny asa. Tsisy afa-tsy ny asa ihany. Adinoy ny palabre. Tonga de miditra anaty fotaka. Mijery an'le malagasy na tsisy ary tanam-poana ary jereo anie. Za tsy miteny hoe tanam-poana nentin'le filoha fa presque tanam-poana. Fa vao mahita an'le filoha fotsiny le malagasy, vao mahita an'le filoha fotsiny le vahoaka de efa 50 pour cent calme. Ary tonga de manana courage. Zay zavatra zay tsy tsapa tsy tsapan'ny hafa mihitsy zay. Lasa izy niangavy hoe mba ampidino rangahy ny prix an'ilay izy a. Fa maninona moa no tsy omena fotsiny? Ahoana no ahafahan'ny filoham-pirenena manome fotsiny nefa vola ao anatin'ny ao anatin'ny ao anatin'ny caisse ara ny faux an-dry leroa no taperin'ny tsisy. Mbola vao miady mafy am'izao. Asa ny fanampiana omen'ny banky mondiale ireny, azo avadika amin'izany ve sa tsia? Tokony malakilaky malakilaky ny minisitry ny finance miteny hoe monsieur le président manana an'izao tsika disponible azo tonga de ampiasaina amin'io. Anjaran'ny minisitry ny finance zany tonga de miteny an'izay président misy ato cinquante milliards ariary tonga de azonao vola ilay zavatra urgence. Tsy andeha hanao procédure be ahoana amina déblocage na hanao désaffectation sy ny karazany, maika. Tsy critique zany monsieur le ministre, fantatro fa tena mahay ianao fa mba manampy kely koa zay tokony mba zakan'ny hoe ary tena ohatran'ny marina zany tenin'i Lery zany, akama ianao matoa atoroko fa raha adva ianao tsy nanoro an. Tamin'ny andron'i Rajoelina ohatran'izao za tsy manoro raha tsy efa tena voadona a! Eny e, nanoro foana kosa aloha za e, satria tsika mi-fonctionne ohatran'ny hoe observatoire dia tsy maintsy manome solution rehefa manao tsikera. Fa za tsy hitsikera zany fa manoro aho tompoko hoe aza miandry procédure lava be, jereo fotsiny ny résultat à mi parcours na tsy à mi parcours akory ary fa izao tapatapaky ny volana izao, misy azo atsipy de tonga de efa teneno le filoham-pirenena hoe misy dimy milliards ariary ato na ohatran'izany tsy fantatro, nareo no tompon'ny secret an'izany. Aleo handeha le izy sy ny karazany. Ka eo no mahatonga raha miteny hoe vola no andrasana aminao Andriamatoa Andry Rajoelina fa tsy palabre. Fa izao koa anie mety zavatra mitranga e. Ary ty mbola tohizako foana ty zavatra teneniko ty, toy ny zavatra noteneniko omaly. Voalohany indrindra aloha izy mahiratra. Fa mety possible koa izy te hanome. Manome kely fisain'ny olona. Manome be Ompain'ny olona. Ary raha hoe manome tsotra fotsiny dia ino manome? Omaiz- Omeny an'iza moa? Tsy manana olona atokisana intsony anie Andry Rajoelina e. Tsy manana olona atokisana intsony izy e. Mba tedavo hoe iza no omeny. Na hisy na hisy olona omeny ary eo, ah tsy hiditra amiko ity zay fa zay koa no voasambotra amin'ity. Zany hoe même Andry Rajoelina zany au sein même de son équipe, il n'est plus crédible. Asa angaha raha sahy Fidy? Fidy ary efa mivadika ary amin'ny any amin'ny assemblée efa mivadika amboradarako. Hum, za tsy handray vola avy any intsony ozy Fidy. Za zao mba efa presque sauvé. Asa angamba septembre angambany. Ah, ozy septembre elam pas. De zay. Afahantsika Malagasy mahalala hoe na olona ananany confiance hanomezany vola ary handoavana an'io mba hoe hanampy ny Malagasy tsisy. Crédible ve zany le bandy? Non. Non, tsy crédible izy. Rehefa olona tsy manana olona atokisany zany intsony, za zao raha hanome tonga de fantatro hoe eh, mba andefaso kely an'izao ary. Tonga de fantatro de manatitra de tonga de ny récépissé tonga de amin'ny anaranay mivady. Aterina any amin'ny BNGRC. Andry Rajoelina angaha afaka manao an'izany? Ah, sao de hitan-drahalahy ny numéro de compte. Voilà. Ka de zay ny zavatra mitranga, marina ny tenin'ny filoham-pirenena hoe mifanampy daholo tsika mianakavy arak'izay tratra sy arak'izay tokony atao. Fa tsy hiandry ny avy aty ivelany foana, ny zavatra fantako aloha dia efa manomankomana ny aty zany ny avy aty a Frantsa am'izay tokony alefa any Madagasikara, mety mandalo mety avy ao La Réunion izy io miala, fa raha ny tena marina zany mety raha tsy diso ny fifampizarana sy ny resaka mandeha dia tsy ho ela raha zay no fandehany. Zay no androany ary miala tsiny noho ny fahatarana fa manome courage, mirary fahasalamana ary mirary ihany koa fitahian'Andriamanitra ho antsika rehetra, ho anareo rehetra amin'iny faritra atsinanana iny, ary tadidio fa mbola hiverina avy any amin'ny faritra atsimo ilay cyclone ka eo no mila fitandremana be, miangavy anareo olom-boafidy hoa, ampiantrano an'ireny olona vahoaka tafo bozaka, rindrina feta ireny, mafy anie ka mafy nahazo an'ilay olona hoe nieritreritra hoe hialokaloka, hoe mety haharo ity conteneur ity, fa natsipitsipy ny conteneur ary mafy re reo olona zany, mafy. Raha tena tia tanindrazana ianao de tiavo ny Malagasy mitovy aminao. Zay ny voalohany zay. Atoroko anao zay ry Andry Rajoelina. Aza ny paosinao jerena, na ny compte bancaire anao. Raha ohatra ianao tsy manana olona atokisana, anomezana tafo amin'arivony ny Malagasy, ciment 200 taonina na 300 taonina, de omeko olona ianao. Lazaiko publiquement mihitsy hoe avy amin'i Andry Rajoelina io. Satria izany no andrasana aminao fa tsy ianao mody voadoa, ianao indray no voadoa-pahoriana. Inona izy teo? Tôle ondulée. Amin'arivony. Fantsika angamba ny possible any amin'iny tonne any mihitsy. Aiza kosa e, 500 kilos. Ciment any amin'ny 300 400 tonnes. Zany no andrasana aminao zany. Fer à béton, fer à rond zany. Hitanao fa efa mangataka zany. Ka raha ohatra hanao an'izay ianao an, aza misy amin'ireo karana ireo anie misy atokisanao e. Maninona tsy amin'ireo no maka? Dia avy aminay mivady. Ianao fa tsy ho contre an'izany ny fanjakana e. Ao anaty fahoriana anie tsika e. Alefa. Alefa lesy Raplay. Merci beaucoup an, mandra-pihaona tompoko an. Sambo tahian'Andriamanitra tsika. Fa naniko mihitsy ny mandefa hira midera sy mitalaho an'Andriamanitra satria izao tokony ho fantatrareo dia izao. Firenena tsy manana an'Andriamanitra tsy tafita mihitsy n'inon'inona ataonao. Aza manaiky ampidirin'ny olona hoe laïque sy ny karazany. Tsy ianao izany laïque izany. Ny fanjakana malagasy hatramina fanjakana malagasy dia nanan'Andriamanitra foana. Andriananahary. Nino an'Andriamanitra. Tsy androany ianao vao sarahina amin'Andriamanitra dia ohatran'ny lasa mamenatra ny miteny hoe za mino an'Andriamanitra ary midera an'Andriamanitra. Aza menatra mijoro ho vavolombelona. Marina ny filoham-pirenena. Aza menatra mijoro ho vavolombelona. Diniho tsara anie ny firenena rehetra izay man- tena hoe manompo sy midera an'Andriamanitra ny Andriamanitrany eto ambonin'ny tany. Tafavoaka daholo. Tafavoaka daholo. Fa izay misaraka amin'Andriamaniny, dia miala tsiny nefa. Anontanio Paoly, Paoly manana expression am'izany. Mandra-pihaona tompoko, veloma daholy a, mandra-pihaona. Raha misy tsy mety ny teniko, ialako tsiny de mialoha ary fonako tompoko. Mandra-pihaona.